Faletrany miarabantsika mpanaraka ny TV Plus Madagasikara amin'izao alina izao ary manasantsika hanaraka ny fotoan'ny fampalambavao hatramin'ny farany ireo lohateny voaboasanahary ao anatin'ity fotoan'ny fampalalambavao ity. Tsy milina korontana ary tsy mendrika korontana ny vahoaka malagasy hoy ny filohandry Rajoelina nandritra ny fandraisam-pitenenany tamin'ny lanonana ara-miaramila ho fanolorana ny fanevan'ireo manam-boninahitra jeneraly sy amiraly teny Ivato Androany miandrandra ny filohan'ny malagasy ho mahitsy iraitsy ny vaky ho mpiaro ny vahoaka sy ny fiandrianam-pirenena moa ny filohan'ny repoblika sady lehibe faratampon'ny folo alina. Miaro ny safidim-bahoaka sy manaja ny lalam-panorenana ny folon-dà sy ny mpitandro filaminana hoy ny ministry ny fiarovam-pirenena na mafisin'izy ireo arak'izany fa aorinany filoha Andry Rajoelina ny folon-dà sy ny mpitandro ny filaminana nandritry ny valandresaka ho an'ny mpanao gazety nitarihany ministry ny fiarovam-pirenena, ministry ny filaminam-bahoaka sy ny sekretera-panjakana miadidy ny zandarimarym-pirenena. Raha tompoko menantsika indray ny tapany faharoa amin'ny lohateny nosokafan'ny filoha Andry Rajoelina ho an'ny rehetra nanomboka omaly hatramin'ny iray janoary telo amby roapolo sy roa arivo ny manoloana ny tokotanin'ny lapan'ny Ambohitsiroatra eny Antaninarenina voaravaka voninandry Noely faritra voarara tsy nahazo indirana ny lapam-panjakana Ambohitsiroatra hatramin'izay saingy natao andraisana ny vahoaka ny lapa amin'izao fankalazana ny Noely izao ho ny filoha Andry Rajoelina. Manam-boninahitra jeneraly sy amiraly miisa dimy amby roapolo nahazo fisolotana ny taona iraika amby roapolo sy roa arivo nitolorana faneva teny amin'ny tombon'ny jeneraly Ismaël Monibou Androany. Isan'ny nitolorana faneva Androany ny jeneraly de corps d'armée Serge Gelé noho ny asa famonjenana olo-mangasy teto amin'ny firenena ny jeneraly de brigade ny professeur Atovondranuili izay nitarika ny ady amin'ny COVID-19 teo anivon'ny folo alina malagasy ny jeneraly de division Réry Pacjanot lefitra voalohany commande ny zandarimarim-pirenena sy ny jeneraly de division ny Lysan René de Roland governoran'ny faritra Sofia. Ireo zotsika vetrany ary ny anjindinim-bavao amin'n'ity androany ity tsy mila korotana ary tsy miendrika korotana ny vahoaka malagasy ho ny filoha Andry Rajoelina nandritra ny fandraisam-pitenenana tamin'ny lanonana ara-miaramila ho fanolorana ny fanevan'ireo manam-boninahitra jeneraly sy amiraly teny Ivato tamin'n'ity androany ity. Miandratra ny folon-dàha malagasy ho mahitsy iraitsy mivaky ho mpiaro ny vahoaka sy ny fiandrianam-pirenena ny filohan'ny repoblika sady lehibe ny faratampon'ny folon-dàha miantsy ho azy ireo fa indrindra ireo manam-boninahitra vao nisonotra ho fitaratra ho an'ny vahoaka sy ny olona fehezina ihany koa ny filohan-pirenena isan'ny nasarotiny azy ny tsisy ampifadika azy ireo amin'ny voadina tao ho fiarovana ny fiandrianam-pirenena nambaran'ny filoha Andry Rajoelina androany fa ho tonga amin'ny tapaky ny volana janoary telo amby roapolo sy roa arivo ny angidiby eo vaovao ny tafika malagasy raha tsy nisy ny fampitaovana tahaka izao tao anatin'ny roapolo taona nanatrika ny lanonana ara-miaramila ifitiavana tony sy iva rasata. Miandry tambetina andraikitra mifototra amin'ny fitiavan-tanindrazana sy ny fitondratena mendrika amin'ny folo alinday malagasy indrindra ireo manam-boninahitra jeneraly sy amiraly ny sondritra laharam-boninahitra ny lehibe faratampon'ny folo alin-dàha ny fitiavan-tanindrazana ny fampandrosoana sy ny fiarovana ny fiandrianam-pirenena no takiana hibaiko azy ireo amin'ny asany rehetra hoy ny filohan'ny repoblika. Misy ady lehibe akin'ny firenena aminareo koa aoka tsy ho sanatria hitsipaka ny voady sy ny fanoloran-tena izay nataonareo a ho fiarovana ny firenena hitandry nataon'ny mianakandriamaso ny fiandrianam-pirenena fa indrindraindrindra ametraka ny fitoniana ary hitandrina izany eto amin'ny tany sy ny fanjakana satria ianareo no fefiloha manakana izay mety eo pefy mikasa ny andifitra
sy ny ampiletika ny firenena. Ianareo no manda miambina sy miaro an'izay aro ambana rehetrarehetra, na io avy any ivelany na avy ao anatiny. Efa tsy fotoanany fanakorotanana intsony izao hoy ny lehibe ny faratapony folanda. Fanakorotanana izay anemba tsy manana ny lalan'ny fampandrosoana, manana anjara andraikitra amin'ny fisoroana izany ny foloalinday. Manoloana ny ady izay mbola atrehana eto amin'ny firenena dia miandrandra atrany ny foloalinday ny tenako, mba ho tandroka ary mivozona, mba ho andry mahitsy, vato tsy mizara, miaro ny vahoaka, miaro ny tanindrazana, miaro ny fanevam-pirenena, fa indrindra indrindra miaro ny fiandrianam-pirenena. Ary ny fitiavan-tanindrazana no manesika anareo, no aoponareo amin'ny fanatanterahana ny adidy lehibe sy ny masina nankiny ny firenena sy ny vahoaka malagasy anareo. Tsy mendrika akorotana ny vahoaka malagasy, tsy mila akorotana ny vahoaka malagasy, ary atintsika androso itia firenena itia dia ho maro ary tsorisiny vitsy isika ampandroso an'ity firenena ity. Laharam-pahamehan'ny filoha Andry Rajoelina ny famberenana amin'ny toerany ny asina sy ny voninahitry ny foloalinday malagasy mba ho reharehan'ny vahoaka malagasy mba ho fanatanterahana ny velorano voalohany dia ny fifehezana ny fandriam-pahalemana. Natao ho laharam-pahamehana araka izany ny fampitaovana indray ny foloalinday raha toa ka natao ankilabao izany ampolo taonany maro. Afaka fotoana fohy, afaka herinandro vitsivitsy dia ho tonga ny helikoptera na ny angidibi vaovao ny Airbus H130 izay afaka anaovana transport de troupe sy action tactile. Fa io helikoptera io ihany koa dia helikoptera ambulance afahana manao évacuation sanitaire. Fa indrindraindrindra afaka mitondra ihany koa ny olom-panjakana natanteraka ny hiraka hifotony manerana ny nosy, indrindra moa fa any amin'ireo toerana izay saridalana. Helikoptera vaovao noho izany no vidintsika, fa tsy helikoptera occasion, ary vao mivoaka avy any amin'ny usine efa Afrika Atsimo fa dia efa nalefa sambo moa tonga ho tao masina, ary amin'ny tapatapaky ny volana janoary dia ho avy eto izany helikoptera izany. Mendrika fitaovana vaovao, mendrika fitaovana tsara ny foloalinday malagasy. Ho tonga amin'ny tapaky ny volana janoary 23/2 ny angidimby vaovao ny tafika malagasy ho ny fampanantenany ny filoham-pirenena. Amin'izay lafim-baovao izay hatrany dia miaro ny safidim-bahoaka sy manaja ny lalam-pandrenana ny foloalinday sy ny mpitandro ny filaminana ho iny minitry ny fiarovam-pirenena. Ny filoha Andry Rajoelina no nosafidin'ny vahoaka ka manana tamberina andraikitra sy manana adidy amin'ny fiarovana ny filohan'ny repoblika araka izany ny foloalinday sy ny mpitandro ny filaminana hoy ny ministra namafisin'izy ireo araka izany fa aorian' ny filoha Andry Rajoelina ny foloalinday sy ny mpitandro ny filaminana amin'ny maha andrim-panjakana azy. Nisy ny valandresaka ho an'ny mpanao gazety notarihin'ny ministry ny fiarovam-pirenena, ny ministry ny filaminam-bahoaka sy ny sekretera-panjakana miadidiny zandarimarim-pirenena izay natrehany fitiavana donisy Ive Rasata. Ny foloalinday malagasy ny mpitandro ny filaminana dia voalohany fatra-panaja ny lalam-pandrenana, zay ny voalohany indrindra. Manaja ny safidim-bahoaka araka nambarako tao, iza no safidin'ny vahoaka tamin'ny fifidianana ho filoham-pirenena dia sisy izany fa ny filohan'ny repoblika ankehitriny Andriamatoa Andriniriana Rajoelina, zay lehibe faratapo ny foloalinday. Izay rehetrarehetra izao dia miaro natao hoe safidim-bahoaka satria olona avy any amin'ny vahoaka ny filohan'ny repoblika, manana tamberina didy zay, manana tamberina andraikitra zay, ary manana andraikitra feny zay miaro an'izany safidim-bahoaka zany, miaro ny filohan'ny repoblika. Zao mpitandro ny filaminana rehetra zao dia ao ambadiky ny filohan'ny repoblika, manampy azy amin'ny asa andavanandro hitondrana ny fampivoarana ny Madagasikara amin'ny lafiny samihafa. Zay no tiako ambaranareo amin'ny resaka politika, ka tsy misy fanakorotanana ary tsy azo ekena ny fanakorotanana satria hitanareo ny zava-mahazo amin'ireny tany sasany namatsika ireny noho ny fikorotanana anatiny dia ravany firenena.
isika malagasy mazomanaiky an'izany ary isika malagasy dia midroro amin'ny malagasy ireo voalohany indrindra ty tanindrazana ary ny foloalindahy malagasy ny mpitandro ny filaminana malagasy dia mpitandro filaminana ty tanindrazana foloalindahy ty tanindrazana ary midroro ho tandroka ary ny vozona araka ny tenin'andriamatoa filohan'ny repoblika tao fanosika fanihy feolo andrajoelinao any rehetra nanomboka omaly ny manoloana sy ny tokontany ny lampanambotsohatra eny Antanarenina voaravaka voninandro noely fatra voarara tsy nahazo nidira ny lapampanjakana nambotsirohitra hatramin'izay saingy natao andraisana ny vahoaka ny lapa amin'izao fankalazana ny noely izao hoy ny filoha andrajoelina ny filoha ihany koa no nandray tsirairay ireo mpitsidika voalohany ny toerana ny sara chokola sy fatserovana ary nisy mihitsy asa ireo ankizy nahazo kilalao tamin'ny omaly fitiavanao jenis sy ivarasata no mitatitra antsika izay vaovao izay Taka izao araka izany ny endriky ny lapampanjakany eo Ambotsirohitra voaravaky ny jiro maro loko volonandro ny krismasy tanteraka no nandravana ny lapa miaraka amin'ny hazo noely goavana ireo tranonomby ary hitateny hatramin'ny dadabe noely hatramin'ny fitondrana rajoelina nataon'ny filoham-pirenena ho fomba ray ampifaliana ny fianakaviana rehefa vaninandro ny noely ny fanajariana ny faritry ny Antaninarenina amin'ny fametrahana jiro sy haingon-tanàna samihafa nampiavaka ny fankalazana ho an'ity taona ity kosa ny nanokafa ny lapampanjakana ho an'ny vahoaka dia hafaliana lehibe mihitsy ny afahana hoe miaraka aminareo eto a dia nataona namiavaka ny noely amin'ity satria ny lapa dia ho ataony lapa tsy hoe fanjakana ihany fa lapa andraisana ny vahoaka dia dia manomboka androany zany nareo nasainy reto aloha eto a dia rehefa av eo a natao mihitsy hoe ny tenako dia tsy hoe filoham-pirenena mikatona fa filoham-pirenena misokatra zay no natao hoe nosokafana ho an'ny vahoaka kanavaka ny lapa ny Ambotsirohitra mba andraisana ny olona rehetrarehetra mba hitsidika an'izany lapa izany ato atokontany ny Ambotsirohitra misokatra manomboka izao ny lapa ary manana hatramin'ny voalohan'ny volana janoary 2020 ireo dia akasary fatsiarovana ho eny an-toerana manomboka amin'ny 5:00 hatramin'ny 1:30 alina eo ny fitidiana sy fakana sary afaliana ny an'ireo voalohany afaka nitsidika ny toerana omaly toa nyity renim-pianakaviana ity izay ny filoham-pirenena mihitsy no nandray azy faly be sady tiana poizina na finaritra tena faly niaraka taminazy niditra taty dia le fanomezana omeny an'la zanakay olona marobe no efa niandry teo ivelan'ny lapa aka sary voalohany naenana izy ity moa sady mba te hijery an'iza to ato anatiny ato hoe eto milahatra dia tonga e mahafinaritra ka tena mahafinaritra mahafinaritra be mbola tsisy ohatra ty mihitsy aloha hatramin'izay e mody dia mandeha taxi rehefa mody rehefa nisokatra ofisialy ny lapa dia niandry azy ireo to ambaravara ny lapa ny finoam-pirenena nizara sokola sy fahatsiarovana ny fanitofana ny fakana sary selfi niaraka tamin'ny filohan'ny repoblika androm-pifaliana sy fizarana ny noelika nisy ihany koa ny fizarana ny filoha fanomezana ho an'ireo ankizy tonga tao an-toerana ny zava-dehibe indrindra rehefa ao anatin'ny vanimpotoana ny krismaraliny ihany ko ianao a ivoaka ny trano ivoaka ny tokantrano enina ao tokantrano azy nanatrika ny lanona ihany koa ny mpikambana sasany teo anivo ny governemanta izay notarian'ny prime ministre Christian Tsay
Manambunaitra general sy amiral misy adimoropolo na azo fisondrotana taona raiky amropolo sy roa arivo notolorana faneva teny amin'ny tombon'ny general Ismail Monibo androany lanonana notarigny ny filoha Andry Rajoelina ary natrehan'ireo manambonahitra sivily sy miaramila toy ny filoalevitry ny antenimirandolona misahana an-tapany atsimo Nicolas Rabemananjara. Isan'ny tolorana faneva androany ny general de corps d'armée Serge Gelé noho ny asa famonjena ma olomanga azy teto amin'ny firenena ny general de brigade de ny professeur Ratovondrainy Willy izay nitarika ny ady amin'ny COVID-19 teo anivon'ny folo alinda malagasy ny general de division Reribac Janot lefitra voalohany commande ny zandamaripirenena sy ny general de division Ulissan René de Roland gouvernorany faritra Sofia nanatrika izanany koa ifitiavana Doni Nakasar Ivrasata. Voafantina noho ny asa vitany ny fijoroany sy ny fandavatenany tamin'ny asa nampandraketana azy ireo manambonahitra jeneraly sy amiraly miisa 5 nahazo fisondrotana ny taona 2020 ireo ho ny filohan'ny repoblika sady lehibe faratapon'ny folo alinda. Notanterahina androany lanonana ho fanolorana ny faneva ho azy ireo teny amin'ny tompon'ny jeneraly Ismail Monibo teny Ivato. Lanonana ara-miaramila manetriketrika anonana mariana izany ka voasa manokana anatrika izany ny filoalevitry ny antenimerandolona misana ny tapany atsimo Nicolas Rabemananjara. Miisa 300 ireo nahazo ny fisondrotana ho general de brigade izay ahitana miaramila sy zandary. 200 kosa ireo nahazo ny fisondrotana ho general de division ary iray nasondrotra ho general de corps d'armée. Izany dia afaka amin'ny reny tafika malagasy, folo alinda malagasy, fa manana olona maro sara sitrapo, manana olona maro manam-pahaizana, manana olona maro tia tanindrazana ary anisan'izany ireo jeneraly izay omena ny laharamoninahitra androany. Mandalo masitsivana maro vao tonga amin'izao laharamboninahitra izao fa tsy tongatonga foana akory, ary izay no ankahirizako aminareo rehetra amin'ny ezaka izay ataonareo ho antanindrazana. Koa eto dia miaraba manokana anareo rehetra izay nahazo ny laharamboninahitra general de brigade, general de division ary ny general de corps d'armée. Efa betsaka ny ezaka vitanareo sy ny atana tohatra rehetra izay any lalovanareo teo anivon'ny folo alinda malagasy. Isan'ny notolorana fanevandroany general de corps d'armée Serge Gelé noho ny asa famonjena na olomanga azy teto amin'ny firenena. Eo ihany koa ny general de brigade ny professeur Ratovondrainy Willy izay nitarika ny ady amin'ny COVID-19 teo anivon'ny folo alinda malagasy, ny general de division Reribac Janot lefitra voalohany commandan'ny zandarimaripirenena sy ny general de division Ulissan René de Roland gouvernorany faritra Sofia. Fa nitarika ny filan-kevitry ministra farana amin'ity taona 2020 teny Ambohitsirohitra ny filoham-pirenena omaly alarobia 20 Desambra. Noraisin'ny filan-kevitry ny ministra omaly ny didim-panjakana nanafoana ny fanendrena ny talia jeneraly ny stat izay nitantana nandritry ny efa taonina tsy mbola notendrena moa ny solony. Talia jeneraly ny stat izay azo lazaina ho tsina fe ny hetsiky ny mpiasa miisa 300 izay nitoanina ny sendikan'ny mpiasa ka na tonga ny fandroitana teo amin'ny talia jeneraly sy ny sendika hatramin'ny izao fotoana na nisorana azy izao. Nisy ihany koa ny fanapa-kevitra hafa noraisina nandritra ny filan-kevitra farany tanterahana omaly iny fanazavana. Omaly no filan-kevitry ny ministra farany amin'ity taona ity no raisina arak'izany ny didim-panjakana amin'ny andefasana mpitsirika ara-bola eo anivon'ny fitadinalam-bola mpanjakana maika na inspection générale de l'état eo anivon'ny CNLS na ny komitim-pirenena mandrindra ny ady amin'ny sida no ny fisian'ny fandanim-bolan'ny opapana amin'ny tsy tokony ho izy eo anivon'ny CNLS takian'ny mpamatsy vola iraisam-pirenena ny valin'ny fanadihadiana ho hiatrahan'ity filan-kevitry ny ministra omaly alarobia 20 Desambra 2020 ity. Ankoatra ny fanendrena mpiasa mpanjakany ambony eo anivon'ny ministera dia isan'ny nanaitra ny sainim-panara-baovao ny nandraisan'ny filan-kevitry ny ministra ny didim-panjakana ho fanisorana ny talia jeneraly ny sampandraharamisana ny antotanisa na ny instat. Raha ny fantatra dia noho ny hetsiky ny sasantsasany tamin'ireo sendikan'ny mpiasa eo anivon'ity sampandraharaha ity izay efa nanomboka ny volana jona lasa teo no antony.
fitakina ny tombontsoan'ireo mpiasa ireo no notakin'ireo syndika ary nisy ny fandrahonana fandroana nataony talia jeneraly azy ireo. Nameny ny vaovaoan-gazety nandritra ny volana maro ny fifandirana teo amin'ny talia jeneraly ny staty sy ny syndikan'ny mpiasa misa 350 ary izao ny afara amin'ny fanesorana azy amin'ny toerany omaly izao. Anisany tokony fantohany tompona andraikitra amin'ny tany andraikitra ambony ny tsisiny fikorotanana eo anivony sehatra tantany ny saingy tsy voafehany tsy farany izany satria sady manimba endrika ny ministera miany ny staty hoy ny teo anivony ministera ny toekarena sy ny fitantanam-bola. Izany koa ny fanendrenam-piasa mpanjakana ambony any anivon'ny ministera nandritra ny filan-kevitry ny ministra Omaly Alarobi 20 desambra ny 4 janoary 2023 indray vao hiatrika ny filan-kevitry ny ministra ny mpikambana amin'ny governemanta ary ny irary azy ireo anao fety sy finaritra ny filohan'ny repoblikan'ny Rajoelina teo ampamaranana ny filan-kevitry ny ministra Omaly. Fa hoentsika avokoa ireo fitaovana rehetra toy ny kodiaran-droa sy ny fiara ahafahana mampiaina ny vahoaka ao anatin'ny fety ampilaminana ny kamera de surveillance fitiliana izay vao napetraka voatsoelakory izay dia efa miasa avokoa ahafahana manao andro maso izay zava-mitranga eny anivon'ny fiarahamonina izay. Miantso hoatranyny vahoaka ny avy eo anivon'ny polisy pirenena mba hiantso aingana ireo laharana maika ahafahana manafaingana ny fidiran'izy ireo an-tsehatra. Grasia Andrits toerana eo amin'ny sarin'ny Ivarasata. Mampitaraina ny vahoaka ny fitohanan'ny fifamovozana indrindra rehefa andro fety toy izao. Maro ireo mivoaka miantsena na koa mitondra fianakaviana mitsangatsangana ka antony mahatonga izany fitohanam-be izany. Maloana izany dia nandray fepetra amin'ny fampitombon'ireo polisy mandritra ny fifamovozana miasa eto an-drenivohitra ny teo anivon'ny polisy pirenena. Teo ny fanafaran'ireo polisy avy any Antsirabe anampitosika ireo efa eto. Tsy ny resaka fifamovozana ihany no anampiana isa ireo polisy eny an-kianja fa eo ihany koa ny fitandrona ny fandriam-pahalemana. Eo koa ny olona tenanyfetitra rehetra sy dia hivoaka ny Antananarivo dia misy hitsenirozana zay fifamovozana zay. Miavako a satria mitombisany polisy pirenena ny asa andrenivohitra. Raha tokony eo amin'ny eninjato sy roa arivo izy a dia lasa 3 arivo mahery a satria manana izay andreo mpianatra eny Antsirabe izay tsy maintsy ampiakarina anampitosika andrindra fahalemana sy ny fampivozana eto Antananarivo. Miavaka ihany koa iaho satria mietsehana daholo ny eto Analamanga ireo fitaovana anana toy ny moto a toy ny fiarakodia indrindrandrindra izay fahitantsika izay manampitosika ihany koa ny fandaovana andromaso ny fisian'ireo kamera misy 800 tandrenivohitra izay efa miasa tanteraka koa ahafahana jery sy zavatra mitsangana ny fiarahamonina. Manintana hatrany ny vahoaka ny anivon'ny polisy pirenena mba hiantso ireo laharana maika ahafahana manafaingana ny fidiran'izy ireo an-tsehatra na manakana izay fandika an-dalàna mitranga eny anivon'ny fiarahamonina sy eny an-dalambe. Fatratry ny velapandrika nataon'ireo zandary avy ao Moramanga ireo olona fito mianada voaroroy tamin'ny fanafenany seho tao Moramanga ny alin'ny 5 desambra lasa teo tao Mangarivotra Moramanga nahitana fitaovam-piadiana toy ny basy bala antsy ihany koa teny amin'izy ireo fanazavana hoentiny santatra Diamondra. Tsy nitazapotsiny manoloana ireo tranga mampitaintaina ny vahoaka amin'ny tsy fandriam-pahalemana amin'ny seho Moramanga ny zandary ao an-toerana. Taorian'ny loharanom-baovao avy amin'ny tsara sitrapona ahafahanany sambotra ireto fito mianada voaroroy tamin'ilay raharaha fandravana tokantrano iray tao Mangarivotra Moramanga ny sasakaly ny 5 desambra lasa teo. Tratra tao anatin'izany ny olona iray izay voalaza fa mpanome ody ratsy azy ireo eo amin'ny fanatanterahany asaratsiny. Nandritry ny fisavana nataony nahitana ihany koa ireo basy, bala, zava-maranitra fampiasan'izy ireo. Raha ny zava-misy a dia ny 5 desambra ifony 9 desambra zany tany amin'ny sasakalina tany a no misy ny fanafiana tokantrano roa tetsy Mangarivotra ato anatin'ny kommune sy distrika ny Moramanga. Rehefa natao moa zany ny fomba rehetra izay niarahana tamin'ny section de recherche criminelle Thomasina izay teto amin'ny volontoparisy ny zandarmerie teto Moramanga dia tratra ireo olona fito a nanao izany fanafiana izany. Miisa fito mianada mianaka izy ireo. Ny efatra amin'ireo moa zany a dia nandray anjara mivantana tao anatin'le fanafiana ary misy ihany koa moa zany ao anatin'io a ny amin'ny fomba fitentsika hoe mpimasy. Hanamafetrany ny fampandriana fahalemana sy fanenjena ireo mpanao ratsy mampitaraina ny vahoaka ao Moramanga
ny zandary any an-toerana indrindra amin'izao akantoko ny fety izao raha nambarany ity manam-boninahitra ity. Ho arantsika kosa izao ireo vaovao niteraka resabe na ny teto an-toerana ny tany ivelany. Niteraka resabe tao anatin'ny tambazotra an-tserasera tamin'ity androany ity. Ny vondrona vaovao farany ny filde info ofisialy, fiara tsy mataho-dalana iray latsaka tao anaty antsana 200 metra tany amin'ny lalana ampirenena voalohany bis avy any Maitrano ho an'ny tsirony mandidy ity fiara ity no tradoza teo anelanelany Ampanasana sy Anorombato tamin'ny 120 ora sy sasany alina. Olona misa 5 no tao anaty fiara, namonian'ny mpamily ary naratra ireo olona 4 hafa. Ny zandarimaria avy any Beravina sy ny vokon'olona teny an-toerana moa no nifanampy tamin'ny famonjena ireo niarandoza. Ny vondrona vaovao farany ny filtin'ny ofisialy, mahatratra 15,700 tafo ny trano ao amin'ny vohitry Manjakamiadana ny tafiditra ao anatin'ny tany dimindoza hoy ny avy eo anivon'ny BNGRC. Mahatratra 500 kosa ny amin'ny faritra hafa eto Antananarivo. Ny vondrona vaovao farany ny filtin'ny ofisialy, olona iray maty, 3 naratra vokatry ny fianjeran'ny Azo Flamboyant tao amin'ny bazary ny Mahanoro. Ny pejin'ny Santatra Diamondra Ambohimasina Ambatondrazaka ny anjera nandritry ny rivotra be sy ny kotribaratra tokony tamin'ny 4 ora sy sasany ariva teo ity Azo eto amin'ny CHRR Ambatondrazaka ity. Ny daraboka tao ivelan'ny tamboho ary ny bana ny arabe miazo ny Ambomaingaly. Kibotay iray sendra nandalo no niarandoza ary voatsindry ny lohany, tsy nisy kosa nefa ny aina nafoy. Araka ny fahitany manodidina, varatra no nampianjera ity Azo ity ary efa fandroana izao no nokasihan'ny varatra ity Azo ity efa manodidina ny 70 taona izao. Ny vondrona vaovao farany ny filtin'ny info ofisialy, eny Behoririka eny rehefa mandeha mody ny mpivarotra amoron-dalana dia hiandry ny kommune Antananarivo renivohitra anadio foana ve? Ny pejy Mada 100.8 FM aksidan teo Ambarilava Moramanga nitolakandro teo tsy misy ny ainana foy, ny olona nitangina ilay posy no naratra. Ny vondrona vaovao farany ny filtin'ny info ofisialy, olona 5 tao amina fianakaviana iray no namony ainy teny Androibe Mahintsy tao anatin'ny tapa-bolana noho ny aretina hafahafa raha ny fitantarany mponina. Ny pejin'ny aina fity, ny tantara dia mbola mitohy hatramin'ny volana Jolay taona 2020 dia I Madagasikara no sehatra nahafahan'ny docteur Manitra ny sehatra ny fampizarana ny fahasalamana iombonana amin'ny na DPS azy. Ampy kosa izay hoy ny fandaminana ankehitriny noho ny valimbavaka tsy ainyaviana dia analamanga no tokontany be nomena hiasan'ny docteur Manitra indray. Mankasitraka ny rehetra tamin'izay hazakazaka ny arana ny ady tamin'ireo karazana valana retina ny seho teto Madagasikara ireny. Ny pejin'ny Rindra Dupré tsy adiniko izoky Gegera Samoely amin'ny tsingeritaona nahaterahany androany, mirary sorsea mbamamy. Ny pejin'ny kommunina Ambatomiravavy PP Tsaratanàna totosa somatsara fitokanana ny efitra fianarana 3 ao amin'ny EPP Tsaratanàna omaly 20 desambra 2020 izay nitrony ny tompona ndraiky fanjakana izay sokajiny avy. Nisy ihany koa ny fizarana fitaovam-pianarana toy ny boky, kahie, penina ho an'ny ankizy mpianatra tsirairay. Ankasitrahana sy efisaoram-bidabe ho an'ireo mpiara-mampinantoka rehetra tsy anavahana taony nanohana ara-bolana ara-pitaovana navitana izao efitrano fianarana olo vainjavy izao ary mbola irariana trany itoizany fiara-miasa. Ny vondrona vaovao farany ny filtin'ny info ofisialy, tafakatra laharana faharoa maneran-tany i Argentine anatin'ny filaharana vaovao navoaka ny FIFA aoriany ny Brésil, laharana fahatelo kosa i Frantsa. Ny vondrona vaovao farany ny filtin'ny info ofisialy, mpakafian'i Messi Di Maria niaranaka sary rehefa avy ny fety noho ny fahazoan'ny Argentine ny amboara maneran-tany ny baolina kitra Qatar 2020 sy 2000.
Fanitarna atramin'ny 13 janoary 2020 sy 2 arivo ny fanovana ifotony ny fifidianana amin'ny alalan'ny fitetezana ny isantokatrano araka ny fanambarana navoaka ny CENI tamin'ity andro an'ity nivoaka omaly alarobia 13 desambra andidy manjakana mamaritra io fanalavana ny fepotoana nanaovana ny fanisana mpividy any antokatrano io aorian'ny fepotoana io kosa dia afaka manantona ny boraboktany ireo olom-pirenena izay tsy tafiditra anatin'ny lisitry ny mpividy mandrapa tonga ny fotoana amarana tanteraka izany lisitra izany. Araka ny antontany safarany dia misy 580 sy arivo sy iray alina sy roa hetsy sy fito tapitrisa no olom-pirenena voasoratra ao anatin'ny lisitry ny mpividy no avaozina tanteraka hatramin'izao. Misy ireo lesoka samihafa hita nandritra ny fitetezana tokantrano nataon'ireo mpanisa mpividy. Anisan'izany ny tsy fanarahany fotoana tongavan'ireo mpanisa mpividy sy ireo mpividy any an-tokantrano. Tsikaritra ihany koa nefa fa tsy mazoto manatin'ireo propoktany ireo mpividy avy nandalovana kanefa tsy tratra tao an-trano ka asaina namonjy birao. Mbola maro noho izany ireo mpividy tsy tafiditra ao anatin'ny lisitry fifidianana no avoazina tanteraka ity na dia efa tonga aza ny fepotoana farany anaovana izany ao anatin'ny hetsika manokana andehanana isan-tokantrano. Antony anaovan'ny CENI fangatahana manokana mba anitarana io fepotoana fitetezana tokantrano io. Raha ny didim-panjakana nivoaka omaly io zany a dia ny 13 ny volana janoary 2020 sy arivo no mifarana zany ilay hoe fanisana ny mpividy a amin'ny fomba fitetezana tokantrano. Fa ny fanisana mpividy a dia mbola mitohy ihany eo amin'ny 13 ny volana janoary 2020 sy arivo io fa anjaran'ilay olona izay mahatsapa fa tsy mbola ao anatin'ny lisitry ny mpividy a no mandeha manatona boraboktany a matatanteraka izany ary izany dia mbola misokatra mandra-pa efa anaovana an'ilay famaranana tanteraka ny fifidianana any amin'ny volana janoary ihany. Tao mpifidianana ny taona 2020 ny lisitra izay hivoaka amin'ny fomba ofisialy eto amin'ny firenena aorian' izao fanavaozana tanteraka ny lisitry mpividy izao no lisitra ho ampiasaina amin'ny fifidianana amin'ny taona ho avy. Manao antso amin'ny fisoratanarana anaty lisitry ny mpividy ny CENI mba hisakana ny zoa sy adidy amin'ny maharoam-pirenena eto amin'ny tany repoblika Madagasikara. Manamafy ihany koa ny CENI fa tsy miandanina amin'izy na amin'izy izy mba hitandrona hatrany ny fahaleovantenany amin'ny lafiny rehetra. Fa manambahiny isika eto amin'ny fotoany fampalambavao amin'izao alina izao dia tsy izy zany fa andriamatoa Rabenandrianina Rivosoa tale jeneraly ny fandrosoana lovain-jafy avy eo anivon'ny ministeran'ny tontolo iainana sy ny fandrosoana lovain-jafy izany miarabanao tompoko. Miarabanareo menada dia miarabany mpijery atsika miarabany mpiara-miasa rehetra ihany koa. Iaka araka ny lazain'izay moa ao anatin'izay ministera ny tontolo iainana izay a inona moa zany tena hoe tokony tena tsara ho fantatra raha ohatra sika miresaka mikasika ny ady amin'ny fandotoana indrindraindrindra moa zany ny fandotoana ny rivotra. Ia eo indrindrasika zao zay angamba le fomba fiteny satria raha fantatsika tsara ny vanim-potoana mahakasika an'izany hoe tena fandotoany rivotra zany indrindraindrindra dia eo amin'ny volana ho ka hatramin'izao hoe farany volana desambra zao tamin'ity moa izy somary nyenaena satria hitantsika fa nisy ny orana izay a azo atao hoe mba regule ihany tao anatin'izay. Tsara ho fantatsika nefa fa tao anatin'izay vanim-potoana izay koa dia efa nisy ohatran'izao ihany nataon'ny ministeran'ny tontolo iainana sy ny fandrosoana lovain-javy izany hoe mampafantatra inona ireo efa hipetra raisina dia amin'izao a niverina indray izay hoe inona ireo zavatra nitranga inona ireo zavatra tsara ho fantatra bebe kokoa ihany ao anatin'izy io. Dia raha miresaka tsika izany hoe fandotoana pollution moa izany ny fahafantarantsika azy a fandotoana fahalotoan'ny rivotra na pollution de l'air pollution atmosphérique dia zavatra maromaro vitsivitsy ny tena tokony hoe ho fantatra. Misy izany eo anatin'io vanim-potoana io a no mifanesy ary miaraka mihitsy ary indraindray mahatonga ny ahitantsika an'ilay hoe setroka be ireny a eo a ny setroka vokatry ny fiara ny industria ny fako mety misy hoe famaizan'ny fako ireny koa ohatra tao andralanitra manampitrotraka an'ireo a le fotoanany hoe fandoroana briky ary eo ihany koa ny doro tanety zany a izay hitantsika teo. Ny zavatra misy nefa dia fantatsika tsara fa eo amin'ny sehatra iraisam-pirenena dia misy ny atao hoe seuil mahakasika an'izany hoe kalitaon'ny rivotra izany. Io seuil io a dia eo amin'ny 15 microgramme par mètre cube terre eo mahakasika an'ilay particule fine 2,5 micromètre io moa izany terme teknika kely a ampiasaina ao anatin'izy io a fantsaro fantatsika dia tamin'ity taonity ao anatin'io vanim-potoana io izany dia nanodidididina teo amin'ny 12
a 35 microgramma teo zany lay atao hoe kalitao amin'ny rivotra io azo atao hoe azo le ferina ihany izy io zany lay amin'ny akapobeany na atao hoe efa mihoatra an'le seuil andresahana teo. Dia ny zavatra tsara ho fantatra koa nefa misy ataontsika hoe statistika tena hoe mandona ao anatin'izy io mahatonga antsika hoe tena tokony efa hifototra tanteraka tsika amin'izany hoe ady amin'ny fandotoana amin'ny falotoanyrivotra izany. Satria raha resintsika fotsiny ohatra hoe 20 faingo telo isanjato ny tapa-hafatesana eto Madagasikara dia vokatr'izay fandotoana izay indrindraindrindra tafiditra ao anatin'izany ny fahalotoanyny rivotra. Dia izay zavatra ira miresakitsika ohatra hoe aretina hoe sida, miresaka tsika aretina ohatra hoe tuberculose na miresaka koa tsika ohatra hoe ny paludisme avy telo eny amin'ny tapa-hafatesana vokatra ireo izany hoe vokatra ilay rivotra izany. Manaona an'izay antotanisa noresanao izay tale, aiza ho aiza ary izany ny ezaka tanterahana eo anivon'ny ministera mba manoloana n'izay fanotoany ny rivotra izay satria azo lazainao hoe mialatsiny amin'ny teny frantsay hoe alarmant ihany raha izay antotanisa navoakanao izay. Tena mila hetsika, tena atao hoe misy izany ilay tena hoe eo no eo misy koa nefa ilay atao hoe mandava-taona ary izay mihitsy no mahatonga an'ilay hoe fisehoana. Raha nahitantsika ohatra zao nisy an'ilay salon alternative écologique ireny ireny dia efa hetsika anankiray hoe fitohizana ary fanamafisana indrindraindrindra koa ary izay hoe ady amin'ny hoe mety hoe fandotoana izay ao anatiny izany ilay fahalotoanyrivotra. Ary androany dia androany izao ohatra ary efa nandava-taona moa misy an'izy io fidinana fotony ataon'ireo officier de police judiciaire de l'environnement ireo mitsirika an'ireny fiarakodia ireny ny gaz d'échappement izany hoe manahoana sy manahoana iarahana amin'ny DGSR mitohy foana izy io fa androany zao dia efa nisy ihany koa dia misy ihany koa moa izany mitohy izy io 29 décembre ndray fa misy programme anankiray makasika an'izay. Ny ankoatra an'izay dia eo ihany koa izany mety hitentsika hoe tsy hitantsony ilay setritretsoka sy ilay mety ohatra hoe masoandro lasa menamena iny amin'ny ariva fa mila mitandrina foana tsika. Eo izany ilay tsara ho fantatra hoe misy angezany bulletin de pollution izany, pollution de l'air, isaky ny talata izy io no mivoaka isaky ny zoma ihany koa. Dia eo izany ny afahan'ny olona tsirairay indrindra fa ireo marefo mandray fepetra hoe inona le fepetra tokony ho atao, hijanonao an-trano ve sa hanao ahoana. Eo ihany koa lefa koaingakaingana ohatra ny fanavaozana décret messier fantatsika tsara izany satria ireo makasika an'ireo hoe sehatra tsy miankana ireo orinasa izany amin'ny resaka hoe fandotoana fiarovana sy fitandrovana an'izay tontolo iainan'izay. Eo ihany koa izany izao ny atao hoe fidinana ary fanaovana intervention tena hoe périodika mihitsy any amin'ireo radio rahavavy amin'ny fampahafantarana izany hoe resaka raha tontolo iainana voankasiko amin'izay moa. Raha makasika ihany hoe fandotoanan'nyrivotra fahalotoanyrivotra fotsiny be dia be ilay zavatra azo lazaina amin'ny androany fa tsy ampy ilay fotoanantsika any anatin'ireny sehatra ireny tsika no mijery. Eo ihany koa ohatra izany izao CCO feu efa hitantsika ireny miresakatsika hoe gouvernance partagé des feux ao anatiny ireny satria ny doro tanety ny tena mahatonga an'ilay setroka. Eo ihany koa ireo ataontsika hoe fahatsiarovatena, fiantsoana fahatsiarovatena ny tsirairay mihitsy raha tsy teny fotsinytsika ohatra ny fikarakarana ny fiarakodia zavatra tsotra be ao anatin'ny tokony atao. Dia izay rehetrarehetra izay ataoko hoe fitinina angamba dia hoe ny fahatsiarovatena fandraisana andraikitra amin'ny sehatra tsirairay misy amin'ny tsirairay avy. Tenyindray mipika mikasika ny hoe fambolen-kazo satria fa ao anatin'ny vanim-potoana antsika izao. Ia, io indrindra ary misaotra anao na miaraka an'izay fanontaniana izay satria ilay fambolen-kazo anisany anankiray fanohitra iadiana amin'izany hoe fahalotoanyrivotra izany fantatsika tsara fa iny no misitona mifoka sy mamoaka ny mamoaka ny rivotra madio misitona ny ataontsika hoe rivotra maloto ary koa anisany hoe manatsara an'izay tontolo iainan'izay. Ka izay anentanana sahady eto ao anatin'ny vanim-potoana fambolen-kazo tsika izao misy ny fitialavam-paritra iraka min'ny faritra tsirairay avy afaka alaina maimaim-pona io dia tanina ny olona tsirairay izany mba ho tonga eny. Misaotra tompoko. Eny ary dia ankasitrahana feno ianao taleny vahiny teto amin'ny fampalalam-baovao tamin'nyity alina ity. Misaotra anareo amin'ny fandraisana mirary sosahady amin'ny fetin'ny krismasy. Misaotra tompoko.
Tuizantsika hatrany fampahalalam-baovao hanomboka ny efatra amby roapolo desambra roa amby roapolo sy roa arivo ratsy farany ratsy ny valo janoary telo amby roapolo sy roa arivo ny fiarasasatry ny mpianatra amin'izao fetin'ny krismasy ny farantaona izao fanadinana sy fitsapapahaizana noho izany no nentina namaranana ity ro volana faharoany eto ampianarana ity tamin'ity herinandro ity efa mihamaro amin'izao andro vitsy mialohan'ny fety izao ireo olona andeha hiala sasatra any amin'ny faritra ivelan'ny renivohitra nametraka vahaolana sy paikady fomba fiasa manokana ireo tompiantsonana sy ireo kooperativa ho an'ny zotra paritra na ho an'ny zotra manjoy ny lalam-pirenena raha toka betsaka loatra ireo mpandeha araka ny fanazavana izay nangony mamitiana andrembolona sy omega hanefitsanina ny safidy sy ny karakara fety tahaka ny fanao isantaonany akamaroany ireo sekoly tamin'ny tsy taom-pianarana ity no faranana tamin'ny fitsapahapahaizana sy ny fanadinana fotsiny ity herinandro mamarana ny roa volana faharoany taom-pianarana ity amin'ny fotoana iverenana an-tsekoly ihany koa vao hisy ny fizarana anao tiary anao ny fitsaran'ireo lesona ny adinana ny mpianatra paikady iray ahafahana manao ny famerenana ihany koa ao arian'ny fialan-tsasatra izay aritra roa herinandro hanomboka ny sabotsy efatra amby roapolo desambra izao ny fialan-tsasatry ny mpianatra hatramin'ny valo janoary telo amby roapolo amby roa arivo araka ny tetiandro ofisialy navoaka ny ministeran'ny fanabeazam-pirenena ny sivy janoary telo amby roapolo amby roa arivo noho izany no iverina an-dakilasy ireo mpianatra nisy aina nefa ireo sekoly izay nandefa mialoha ny fialan-tsasatra no ny lafi ny fandaminana amin'izao andro vitsy mialohan'ny fety izao efa maro ireo mpiala sasatra mamonjy ny fahatrivelona Antananarivo efa hipok'olona avokoa ireo tobo fiantsonany taksi borosy nareo iombonana nareo tobo manokana mitombo avo ro eny mihoatra amin'ny andavanandro ny isan'ny mpandeha araka ny fanazavana efa nametraka laminy ireo kooperativa ahafahana mandrindra ny fandraisan'ireo mpandeha sy antohana ny sy ny fiara tsy tapaka na dia amin'ny fotoana ny fety ny dimy amby roapolo desambra sy ny ray janoary telo amby roapolo amby roa arivo aza misy foana zany ny fiarany anay miasa satria ny ity moa zany servisy publika fa raha ny tokony ho izy tokony mba hanao conge any elony zay nefa raha izany no miseho dia asa angambo nefa zany moany zany lalàna ny asa tsy maintsy misy dia ho anay zany amin'ny servisy publika azy a dia tsy maintsy misy foana zany no miasa ao anatin'ny reny fety ireny ny dona verina aloha zany atreto aloha efa voararan'ny lalàna iny ary na dia ao ary ny fisian'ny lalàna fahasombanjavatra goavana ihany koa raha sanatria misy ny accident ao koa ny aina afoy dia noho izany zany tsy maintsy misy ny fepetra raisina eto amin'ny resaka dona verina rehefa tena tsy maintsy isy zany afahabiatsahan'ny olona dia tsy maintsy ampihanan'ny mpamily satria voafaritry ny lalàna ihany koa zany efa jato kilometra ihany no azo sofera ray atao fa tsy maintsy manampy sofera ianao a raha vo mihoatra an'izay ny lalana aleha fepetra napetraka kosa ny mikasika ny tsy maintsy anaovana famandriana ho andreo andeha amin'ny zotra paritra na ho an'ny zotra manjoy lalam-pirenena ahafahana manomana ireo fiarandeha sy andrindrany ireo mpandeha isy ihany koa ny fanaramaso ny saran-dalana mba tsisy ny fampiakarana ao anatin'izao vanim-potoana ny fety izao araka ny fanazavana tratsy fanametrahana saina mena misa efajato androany ireo faritra atahorana amin'ny fitsahan'ny tany eto andrenivohitra amin'izao rotsakorana izao fanairana sy fanomanana ireo mponina any amin'ny tokony ho hitandremana sy alana amin'ireo toerana no antompisiana ireo saina mena ireo hanomboka hiamafy mantsy ny rotsakorana izay amafy sy mba indrindra eny amin'ny faritra ambanana mpamarinana iny mahamasina ambony sy ankadilalana rehetra iny araka ny fanampanazavana avy eo anivon'ny BNGRC fanazavana hoentiny mamitiana andrembololo amin'ny sarin'ny omega ranefitson tsy mitsahatra miamafy ireo ambana mazo ireo tanàna ambony amin'izao fotoana ny fahavaratra izao ho ny eto anivon'ny BNGRC tsy maintsy irosoana ny fampitandremana ireo mponina mba handraisana izy ireo fepetra mialoha isoroan'ireo loza mety iseho amin'ny fisiny ny fiotsahana manaiky ireo fandaminana ireo mponina antoerana saingy mitaraina kosa noho ny tsy fisiny ny fandraisana andraikitra mandritra ny fotoana ivelany fahavaratra mikasika ireo vato atahorana ianjera ty toerana ity zany efa elany fotoana nangatahanay hoe jerena hoe ohatra ny ahoana ny tany dia nefa la izy avy eo tsy nahazahoana ireo toro mihitsy zay nefa mataonany izy tsy hoe izla izy zany ohatra nisy ouverture zay dia zay nahatonga anay nyteny hoe ohatra ny ahoana la zavatra mitranga dia nisy niakatra tamin'izany fotoanyizany nisy niakatra teo nijery hoe enona ny zava-misy dia tsy nisy ireo toro mihitsy la izy nefa navy eo a ohatrany hoe nakasary fotsiny dia nandeha tovinyzay zany tsy tadidika efa deux ans nafan'izay misa efajato ireo saina mena napetraka ho fanarina sy fampitandremana voky tany ampolony eny amin'ny faritra ambony tsy eto an-tanarivo renivohitra
nu vă cazi ca mizanți. Sunt membri, fulgi ani, am anat în netove, tu era na mena, e tomni, tananantan nariv. Zani am ies furtan în fir, ies furtan ienna, ati am ni aria versa a est. Dia furtan în rai rute, ienna fitua, ati am ni versa a est. Dia ne nimbu templa, mis o ciadan, la ciadan, de aici în rai. Afară fuit, ați nana, antan mis rai. Smar în tumbkel, în tumbkel, așa cine atun te ciut. Ni factor de fil, ni rapidite, ni singa m-am arătat în farifuna, din tumb, tumb fol. Zane m-am tumb în izanea, itica, vaoca, zemiena, eu atuera, n-am m-am tumb în farifuna. Rațitele a vaținuie, în fumba fano vaținuie canal, sam canal de evacuație în arano, sam manose, tinia ton, țărarea, dia, itica ne bantana, te mi marif, se tratanze. Mila mandray fepetra tandrify fiazy avy ireo mpona amin'ny ireo faritra nasiana ireo sainamenina. Tsy tokony andry ny loza miatra izy ireo vao hiala ny antoerana araka ny fanampanazavana trany. Zakosika dia naraka ireo vaovao tapatapany. Komunina telo dia ny komunina ambanivohitry Manambaro sy Farantsa ary ny komunina ambanivohitry Mahatalaky ato anatin'ny distrikan'ny Taolandiana no notolorana ny boky miraikitra ny drafitra fanajariany fotony na ny schéma d'aménagement communal. Anatanterana ny fampandrosoana ny komunina isany avy ao anatin'ny 5 taona raha ny fanambanana ny trano fitsaboana sy sekoly no isany laharam-pahamehana ho an'ny komunina Farantsa ato amin'ity drafitra ity dia ny fanatsarana ny tontolon'ny fambolena sy ny fiompinany amin'ny komunina ambanivohitry Manambaro tanjon'ny avy amin'ny ministera ny fanajariana ny tany no hanana ny 75% ny komunina eto Madagasikara ny drafitra fanajariana ny fotony hatramin'ny taona 30 arivo. Vantura tem comune, não zavata reta totiza, se zavata foi que xenda xenda. Não é zavata anzo anzo. Fa efa, vovula vula, manu kandwane, não zavata reta ato, zaizan ma zavata ibe, an falana nanti, a daftai futuri, fanazariana anta. Azirena zan, ni fumba papanchuana na filanpun na tem comune. De ireo tapaky ny mamba misy elisehy ary hita fa tena laharam-pahamehana tokoa. Nidiny fotony anao fitsiriana tampoka ireo mpampiasa ny lalam-pirenena fahenina mandalo antsoi avy amin'ny fitalehavany isamparitry ny fitaterina Sofia sy Betsibok nanara-maso sy nijery ny tranga tsy fanaran-dalàna sy ny tsy fitandremana izay isa miteraka ny lozam-pifamovozana ataon'ny mpamily. Izany dia mba ho fisoroana ny lozam-pifamovozana amin'izao akatoko ny fety izao amin'ny akabeny. Efa manaraka ny lalàn'ireo mpitatra rantatra ny talen'ny fitaterana isamparitry Sofia sy Betsibok. Fitsena tampoka ho an'ny fiarakodia mandalo ny sisa eto amin'ny sefon'ny lena zone Sofia. Dia hitinao miatraketiko moa ny ATT, ny vizy teknika sy ny polisy ny gendarme. Misalahy amin'izany asa zany satria ny fepetra takena amindreo voalohany mila lany vizity tsara ny tômôbily ary zay mahatonga ny mpanao vizity eto a mily ara-dalàna tsara ny papier na ny assurance na carte grise zay mahatonga ny ATT eo a dia zahavina koa ny tômôbily sao misy manao vitre fumé nefa tsy autorisé amin'izay a satria efa ho hitantsika eto efa ho avy ny fety ohatranio a tsy kely lalana ny ratsy zahavina koa moa ny na mamo ny chauffeur tômôbily zahavina koa na tsisy doublage ny chauffeur le mandeha 400 km. Ny amin'ny 5 matin'ny anoanana tao Analabe komunina Mahabo distrikan'i Betroka rantatry ny solombavambahoaka avy amin'ny ben'ny tanàna ny Mahabo ireo taremarika ireo izy fa tsy tany amin'ny hôpitaly Akory. Manao fanairana amin'ny fiadidianan'ny repoblika no ataony izy efa tonga ny antoerina rahateo ny mpama 5 tsy maharaka ny vona misy ny fanampiana raha ny fanazavana trany. Ny tena maty mbola mihoatra ny telopolo zay maty ny hanohanina tatỳ amin'ny bisika Betroka. Indrindra Analabe zany ange komunina ny Mahabo. 17 mort totalin'izy aby zay satria mbola misy 5 mbo maty foko maly satzay bedabo sisy raha santena zany ange sy olo maty agnatin'ny hôpitaly any zany ino mahafantatra santena zavatra zany fa ny olo any amin'ny fotony miaso ah de rehefa mbola mampikonstateny bentanàna eo sy ny distrikt mpama am'izao mitarity foana reo am'izao mitoriny fa olo fa matinoana mbo sy rana le mpama zany fa manino zany sisy rana le mpama zany ange sy azoko e
misy komina dimy zao nahazo amizao fotoana zao a fa ny pamasibo zany anatra amizao fa hohaniny ho ny olo zao de maty mosary foana mahita an'le zavatra rehetra ny pamasarany mankety tambolilakana ihany le olona zany pama taterina aty rehefa sy hohanina atra amizao. Maro ireo ankizy indrindra ny sekolim-panjakana no tsy afaka misitraka kilalaovy amin'ny iray aman-dreny noho ny tsy fananana fahefa-mividy. Zava-dehibe amin'ireo ankizy anefa ny fahazoana kilalao satria dia isan'ny manamarika ny fetin'ny ela amin'ireo ankizy ny kilalao. Ny kommuna Lasoura dia nisafidy ny anolotra kilalao amin'ireo mpianatra ery amin'ny sekolim-panjakana ambanimaizina fifaliana sy hahafahan'izy ireo mitovy amin'ny ankizy rehetra. Andro noely moa izao dia ny ankizy no ampifaliana ary mizara roa mazava tsara ny hetsika izay ataon'ny kommune Lasoura. Ny hetsika voalohany dia ny fanaovana village de Noël aloha eto amin'ny kommune izay ireo fianakaviana sy ny mponina Lasoura rehetra no asaina hiaraka etia, hiaraka hianoka ny fetin'ny Noël miaraka amin'ny zaza izany ireo ray aman-dreny mba hampifaliana azy ireo. Ny faharoa dia ny fizarana kilalao tamin'ireo mpianatra miisa 4000 mahery eto amin'ny sekolim-panjakana fanabeazana fototra atao anatin'ny kommune Lasoura. Izany natao zany koa dia mba hanomezana fifaliana zany ho an'ireo zaza ireo satria ny ankamaroan'izy ireo izay mianatra amin'ny sekolim-panjakana dia tsy manana fahefan'ny vidy loatra ny ray aman-dreny afaka hividy ny kilalao. Tarian'ny andian'ny fahadimy amin'ny prix Pierre Castel dia tafiditra avy hatrany ho isan'ny mpandray anjara amin'ny fifaninanana prix Jeune Espoir ireo mpandray sefatra teto Madagasikara. Ny prix Jeune Espoir dia fifantenana ny totosaina ivondrana Castel sy ny mpiara-miombina antoka aminy izay mifantoka amin'ny fampiroborobony ny rafitra ara-pamokarana maharitra sy mahomby fa indrindra ho fanohanana ireo mpandraraha madinika amin'ny sehatra amin'izany eto Afrika. Ny tanjona dia ny fampirisihana ny fandrarana amin'ny sehatry ny fambolena sy manimba ny tontolo iainana. Ny orinasa ny ako any amin'ny faritra Vakinakaratra izay nitantany ery lalaina Olivier Andriantsoa no nandrobaka ny amboara prix Jeune Espoir ho an'ny Madagasikara. Izy dia nahazo fanampiana mitentina 1650 euro amin'ny groupe Castel ary indrindra fanohanana na formation professionnelle nandritry ny herinandro tany a Côte d'Ivoire ahafahany manatsara sy manavao ihany koa ny vokatra sy ny tolotra izay hoentiny manomboka amin'ny tsitaona farany tsitaona roapolo amby roapolo sy roa arivo ity dia ahafahany miarabany miako sy ireo rehetrarehetra izay nandray anjara sy nahazo tamin'natsinytsy prix Pierre Castel andian'ny voalohany teto Madagasikara ity. Sy manana sata afaka maka hevitra amin'ny fitsarana avo momba ny lalam-pandrenana ny anivon'ny filan-kevitra ambony misana ny fiarovana ny demokrasia sy ny tanitandalàna HCDDED no ny antony matsiandrim-panjakana azy. Ny antenimieran-dolona sy ny antenimieram-pirenena izay samy andrim-panjakana kosa dia manana lalina amin'izany hoy ny mpahitoekarena Ndrenitsara Tarzan manoloana ny fitoriana napetraky ny HCDDED teny amin'ny fitsarana avo momba ny lalam-pandrenana. Maro no mbola tsy mahalala ny resaka lalàna eto amin'ny tany sy ny firenena ka mila mafizina ny fanabeazana mikasika izany ho hiatrahana izy. Ary marina le ny haute cour constitutionnelle raha ohatra ka tsy recevable zany ilay requête. Dia io moa zany mazava ho azy dia tsotra satria ny antsoina hoe andrim-panjakana zany dia efa voafaritry ny lalam-pandrenana. Dia ao anatin'izany ny assemblée nationale, ny sénat izay no andrim-panjakana. Fa ny rafitra ohatra ny ACDDD ireny zany sy ny CFM ireny rafitra napetraky ny lalàna azo atao hoe organe institutionnel zany. Fa le tena institution zany dia tena le chef des institutions zany no afaka misaisira ny ACC sy ny akoatra ny rafitra hafa zany. Dia ao anatin'izay zany hoe inona moa zany tena leçon koa tokony ho sotomina dia zao hoe araka ny fiteny moa hoe nul ne censé ignorer la loi. Fa raha ny tena izy zany dia mbola misy foana zany fanabeazana zany izay rahantsika rehetra zany tsara foana zany mifampiresaka mifampiaino satria eo zany no afantarana fa hoe aia ty lalàna ty dia mbola misy pitsopitso marina tokony arahana ary tsy ny rehetra na ary tsy mifidy niveau zany hoe tsy maintsy olona efa ambony dia mahafantatra lalàna na ny aty amin'ny sarababem-bahoaka koa dia tsy mahafantatra fa ny rehetrarehetra zany dia mila sensibilisena ao anatin'izay zavatra. Mpanjifa telo ireo mpanjifa eo anivon'ny Access Bank no voasarika ahazo ny loka goavana toy ny lela vola na ny tany mirefy 300 metatra toradroa androany. Tsinapozin' ireo mpanjifa ireo ny nazony izao loka goavana izao. Misy tamin'izy ireo no nahazo famindramam-bola sady ihany koa mbola nahazo izao fanomezana izao maro moa. Ny tombontsoa sy tolotra omeny ny Access Bank amin'izao fankalazana fa 5 taona ny izao fanazavana.
Aujourd'hui, Axi Bank Madagascar sert 230 000 clients et parmi eux, 57 000 personnes partout à Madagascar ont déjà pris le crédit. Chaque jour, on reçoit plus de 600 demandes de crédit, c'est-à-dire presque 11 000 demandes de crédit par mois qu'on reçoit. Donc, c'est vraiment la chance pour les gagnants d'avoir gagné ça. Donc, ils ont gagné pendant 9 mois parmi 11 000 personnes, donc c'est peut-être parmi presque 99 000 demandes de crédit. On avait choisi ces 6-7 personnes qui ont gagné cette tombola. Donc encore grande félicitation. C'est le 15e anniversaire d'Axi Bank Madagascar. On est très fiers d'être ici. On est très fiers d'avoir contribué au développement de l'économie de Madagascar. Nous sommes la seule banque venant d'Allemagne ici. Et nous espérons de continuer notre travail et encore augmenter notre base de clients, notre clientèle. Si hai comisă, nu s-a dinat să n-ai misi niu ra tobolaiu. Fa zero fa nian sua na. Tenu ia in nou zi nazi lucutan sau. Zai za vot tait. Tena natu na tam pirona n tan confirmi confirmi a nazi. Ha nian sua na utan zaza pici cini nu zi dwe ulda utan zai. Tena dede tena tobo n ten zero tena misi le is. Nazo vola sady nazo tany. Raha tsy arakaraka ny eritrere faly be, tena faly. Faly be, manana tany petrana. Ko le tany malalaka. Nazo fahasoavana boka amin'ny Axi Bank. Nazo tombontsoa boka amin'ny Axi Bank. Tena faly be. Tamin'ny herinandro lasa ireo niantso anahy hoe anao anisan'le nahazo an'le fisariana an'le tombola nataony Axi Bank dia nahazo an'le tany. Ho arantsika kosa indray izao ny voambolana. Ny voambolana androany dia ny hoe baotapaka. Ny hoe baotapaka dia raha amin'ny teny frantsay dia hoe botine, izany hoe reny karazana kiraro mitoy miakatra ka maharakotra treny amin'ny hahatongotro ireny. Voambolana izay azo ampiasaina amin'ny andavanandro rehefa hanory io karazana kiraro io, ohatra ao anatin'ity fizateny manaraka ity. Niverina lamody indray ny baotapaka tato ato. Rehefa izay ary mifantatsika dia asika malagasy ampiasaina amin'izay ity voambolana baotapaka ity amin'ny tokony ampiasaina azy, fa tsy voatery iteny frantsay botinina intsony no ampiasaina rehefa amin'ny teny malagasy. Sarobidy ny teny malagasy ary fahaizana ny mafy azy. TV Plus Madagascar. Asatria efa tsindrindraona ihany isika ny tokantrano na ny lehibe na ny kely anaraka ny hoara hoe dia ho arantsika avy hatrany izany. Bijouterie ravaka amin'ny vidy volamena. Antaninarenina ambany pharmacie Pergola, telefony 03412-512-04. Fantaro fa ilaina ny miborosy ny finy telo isan'andro isaky ny aorian'ny sakafo ampiasan'ny dentifrice formula 1-2-3. Formula nify salama sy madio. Tsiny kit koto maresaka raha ty e kit koto tegna tsara kit koto tsy mba fara sokobis gasyka tsara tsiny akalitao faraka tsara rodomoka impec maharitra manitra citron tsy manevitra ary amin'ny kalitao faraka izay tsara rodomoka impec tsao anao. Zay ho avidy amin'ilay tômôbily. Atsika savy antsika sa hoana fa le banjy zany efa nieritreritra hoe raha ohatra ka 35 le izy dia hoe tsika indray manampy kely ohatra hoe ampifanakalozana. Mety zay ka. Za mbola tsisy olana e. Tsy hitako zay olana amin'izany. Fa nijery ilay tômôbily efa hitanao ilay tômôbily. Fa hitako. Fa mbola safa. Mbola safa be. Entinentany amin'ireo kady lalan'ny an'ny fa miakina amin'ny hevitra tsika fotsiny zany hoe rehefa tapaka dia tonga dia areva dia antsona ianao ny lava concentré amin'le zavatra e manina santsy concentre mihitsy nareo ka aferina indray zany le zavatra teo hoe 35 ho a le inty ataona rety kotragna ohatra amin'ny lapandina dia somary tamin'ny atokoato mino ma concentré amin'ny resaka iangy ilana fanapahantsika fa raha zay rena anapaka nyitoka dia nalefanay ity dia zavatra mamola an'le rindray eo neny le ty zany sagnaravatsafa amin'ny zareo mba koa tiako vetivetika tsy ndriko kely tsy miova mihitsy ty akambatsika ty aza mikozikozy andraposy a
Iko etsy bandera sy rano. Talan pira. Teona dan semana bad ya. Fa ona le resaka ny fotsifotsy be amtanana iny ara hita. Peko. Tapi be avy ny spirita nalana te. Tapi. Tsiko be ny angava tsy rano na fakoa ny. Tena tsy mbo misy ny kamatsiky da. Sy litinge sa ho tsofo. Efa maraky ny vady miady ny vady, ohatra ny inona dia mbola sofo na ny toetra. Tena mola? Mola la. Mita mitsy hoe pady mola. Saranga tiva tena fa ny alako, za tena tsy manao ny tsony. Efa lehibe ny tena, tsy nao tena manaja vatany. Sao zao le zavatra rehetra andresahana teo zao tsisy hainy ery. Dia avy eo izy hanao foana indray, dia avy eo miany tsy. Ativy lizy teo? Ativy lizy teo? Lehibe ny azako teo? Zaka. Tsy za problema be mihitsy aloha zao aeranga le peratra zao dia mba hitanareo latsaka teo le peratra marazina izy posy ahatsyzavatanylatsaka teo zany aloha ka ngao tongotro vatsy sao dia ombany tongotro agny latsaka teo any atokotato posy anao ary tonga dia nakarinle tonga dia nakany vontsoanao le izy teo any posy any jerena le izy teo ah tsy anao fefa jerevako teo ingefa tsy any ka maninona koa nefa navery ary any iny ohatra tsy rarahinareo ary le izyko tsymevasy le mampitra maninna aranga aloha angava be ty Ampita amin'iny? Peratra. Mety misy mola loatsako. Ah, aka izany, izany ny aina rehefa te hanaoko izao jere. Varina ambesaka resaka sipasipa kely ariva le resaka devitra zao. Aza tao an'izany. Bedindray tonga any antra. Angamba ampita amin'ny peratra raha tadisy. Eo aloha dia tsisy mampihinana izany e. Anareo mba hihinana amin'izay zavatra ataonareo jere mbola amin'ny dahany. Kalia izy arangety zaka akory nefa le peratra very dia ahoana izany ny ataon-dora angao any ampanefo sao dia zao. Ah, tsisy miaraka. Oranga, oranga. Eniko anareo ah, janonijanony amin'izay resaka sipasipa io. Ezaka marina izany e. Anareo tsy manao an'izany tsony. Tsy efa najanoko a, tsy aleoko manaja tena. Tsara tsy landy fa mety indrindra dia mitazona ny eo ampelatanana. Coupé. Dans la boîte. Vendez, vendez, ok. Dia izay ihany koa ny entina mamarana ny fiarahako aminao amin'izao alina izao mbola hiaraka aminao ao anatiny songadina kosa isy Belarandriamazava. Songadina mikasika ny sigara indray no entiko antsika. Ho amin'n'ity alina ity ireo tanora no tena voankasiky ny fifoana sigara raha eto Madagasikara araka ny hitatitry ny fikambanana tsy miankina iray manodidina ny 800 ireo tanora eo anelanelany 350 hatramin'ny 50 taona no mifoka sigara araka ny antontanisa tamin'ny taona 850 ny firongatra ireo mpivarotra sigara manodidina ireo toeram-pianarana no voalaza fa antony io fifoana sigara eo amin'io tanora io na dia izany dia nahafahana hanampiantany fifoana sigara eo amin'ny tanora ny fananana fandarana samihady amin'ny sigara na dia tsy mbola manana ny lalàna miady amin'ny sigara azy Madagasikara raha ny fanazavana izay nangonny mampitiana andrembola sy omega ranevijany ireo tanora eo anelanelany 350 hatramin'ny 550 taona no tena voankasiky ny fifoana ny sigara sy ny vokatra mifanaraka amin'izany araka ny antontanisa tamin'ny taona 800 natratra 850 isanjato ny tany fifonana sigara teo amin'ireo tanora amin'ny salataona io. Manamora ny firoboan'ny tanora amin'ny fifoana sigara ny fisindry mpivarotra izany mandidin'ireo sekoly. Araka nitatry ny fikambanana tsy miankina miady amin'ny fidorohana sigara zava-mahadomelina tsy latsaky ny 550 ny isan'ireo mpivarotra sigara ao anatin'ny 100 metatra mandidina ny sekoly iray amin'izao fotoana izao. Antony nametrahana ny fandaharana asa ady amin'ny sigara izay efa nahitana vokany. Ny ady amin'ny sigara manko a, zahay a dia mampafantatra ny tontolo hoe itikatra ny convention cadre, itikatra le empower. Dia ianao izany raha anatiny io dia aza ho aiza ianao satria ny tsirairay ohatra zao tentsika hoe ny resaka tsy fifohana sigara ao anaty restaurant zany zao zao a, tsy hoe hiandry polisy foana ianao vao tsy ampifoka fa ianao tompona raikitry le restaurant zany tokony matsapa hoe mamosavy olona ako raha mamela olona le foka sigara ato zany hoe andraikitry ny tsirairay. Ohatra fotsiny zao hoe raha eto Madagasikara zao a tamin'ny 2003 efa tsy mahazo atao mampaniraka zaza ividy sigara, tsy andro voasazy ianao vaonao an'izany fa ny fanirahanao ny ankizy tsy ampitoana ividy sigara dia efa ianao mihitsika a mampirisika an'la zanakao a ho lasa mpifoka sigara. Ianao mampirisika ny zanakao a apretoke le ty sigara ty dia efa ianao mihitsika mampirisika azy a apretra sigara. Dia zavatra ohatra izany zany hoe andraikitra maro lafo be zany io e. Dia sy ny tsirairay efa manao zao ataona zao zao efa ao anatin'la ady a raha te amin'ny côté anay zany efa ao anatin'la miasa zay amin'la ady fa ny tsirairay koa zany le misy azy zany dia tokony mijery
Hine ne rekre tandi fena sa so bentana utre ne nakare dis bentana hine ne rekre raisine yo mni tanana ya titin sasana utre we talia tsekul hine ne rekre raisine om talia om sekul ya titin bola isram sevia na madama mfuka sikara utoko tampenarana na om salle de prof bola isen zan ve ino zo utre tupna hotel araka ny fanarahana lalana zao dia milaza hoe tsy azo asiana sandria akory ao anatin'ny chambre d'hôtel zay ny tokony ho izy dia anao ve tokony ao hôtely dia andiandry polisy ve na zandarme anao andondona aminao hoe isava hoe ahoana ny sandria mbola misy atao aminao tsia fa ianao zany a tompony andraikitra mahatsapa hoe mamosavy an'le olona ity zavatra ataoko ity raha mbola ataoko a dia ianao mahatsapa tena hoe tsy anao zany hoe tsirairay zany tokony mahatsapa ny andraikiny tsirairay aby. Hatramin'izao tsy mbola manana lalàna mikasika ny sigara Madagasikara. Maro anefa ireo tolo-kevitra no entina tao anatin'ny volavolan-dalàna izay efa narafitra. Dia ao anatin'io convention cadre io a dia mandidy hoe ny pays signataire dia tsy maintsy manana rafitra ara-dalàna miana dia ny sigara. Madagasikara zany a tamin'izany fotoana zany a vao nivoaka fotsiny ilay lalàna dia efa nanangana izy ny antsoina hoe office national de la lutte antitabac mba fifezan'ny ministère en santé. Anisan'ireo firenena manana isa tsara amin'ny ady amin'ny sigara i Madagasikara eo amin'ny sehatra iraisam-pireneny. Mbola tsara ihany koa no tiazony ao anatin'ny tombana amin'ny fahombiazan'ny hetsika ady amin'ny sigara, tombana izay hijerena ny fampiarana ny fandaranasam-pirenena sy hoentina ny tsiny ireo fepetra raisina amin'ny ady amin'ny sigara. Ankoatr'ireo aretina maro ateraky ny fifoana sigara, mahatratratrany amin'ny iraika amin'ny 50 miliara ariary isan-taona ny fandaniana ara-bola noho ny sigara araka ny fanazavana tranjy. Izany koa manakatina ny fampahalalam-baovao amin'izao alina izao ankasitrahana isika rehetra nanaraka izany hatramin'ny farany. Velomba tompoko.